Naitra farany any tompokla malaza rivo Felix ny alatsinainy 10 septambra 2020 rivo to ihany koa no nanolorana azy ny marimponinahitra avy amin'ny filohan'ny tetezamita hoeo amin'ny laharan'ny commandeur de l'ordre national ka ny grand chancelier Indriamihaja Paulbert mpikambana ao amin'ny marimponinahitra malagasy no nanolotra izany tamin'ny anaran'ny filohan'ny tetezamita andry ny Irina Rajoelina tamin'ity ihany koa no namakina ny taratasy misy ny teny fampiononana sy fankahirezana avy amin'ny filohan'ny tetezamita ihany ho an'ny fianakaviana rehetra avy eo dia nentina tany amin'ny eglize katôlika katedrala Mahajanga be ny nofo mangatsikany izay nizora ny fitaom-pivavahana fangataham-pitahiana ny fanahiny sy ho fitsofan-drano azy nanatrika izany an-trano ireo delegasiona avy amin'ny ministeran'ny serasera notarian'ny sekretera jeneraly Pilaza Jore izay ny solotenany ministry ny serasera teo ihany koa ireo solotenany androm-panjakana mahefa maro samihafa isanambaratongany ireo manam-pahefana teto an-toerana sivily sy miaramila notarian'ny lehiben'ny faritra boeny ny tapaka sy namana izay tonga marobe ary niara-ny sotra nanatitra teny amin'ny fasandrazana eny ambondrina izay toerana nandefenana azy nametrahana ny nofo mangatsika nyity olomanga ny firenena ity tsaivina fa ny ali ny alahady 5 septambra 2020 no niandrasana azy farany tao amin'ny lapanytanàna ny Mahajanga.